Sarotra ny mitady famatsim-bola ho fanampiana ireny manana fahasembanana amin'ny fandrenesana ireny raha nambarany tompon'andraikitra misahana ny fanabeazana ireo marainina. Anisan'ny fikambanana iray iraisam-pirenena manampy azy ireo ny CBM, araka izany ary dia isin'ny vatsim-pianarana izay omena ireo marainina ampianarana eo anivon'ny akama sy ilay fikambanana fofama. Ny tianay CBM na ny fikambanana iraisam-pirenena kristianina Christoffel Blanden Mission ampifantarina ny olona androany dia ny fiara-miasa misy eo amin'ny association Orange Solidarité Madagascar sy ny CBM. Ity fiara-miasa ity dia tsy vaovao fa fanohizana fiara-miasa teo aloha, satria efa taona roa izahay izay niara-niasa tamin'io fikambanana io teo amin'ny lafin'ny fahasalamana, fa manomboka amin'izao kosa izahay dia miara-miasa indray amin'ny sehatry ny fanabeazana, dia raha marihana kokoa dia fanabeazana ny marenina izany. Ity fiara-miasa misy eto ity zany dia mahakasika vatsim-pianarana izay hamena mivantana ny sekoly ho an'ny zaza 730. Tsy ny ray aman-dreny no ikirakira ny vatsim-pianarana fa ny sekoly avy hatrany, satria efa voafariparitra ny fampiasana ireo vola ireo dia ny fanohanana amin'ny plasy mandry.